Salama daholo, androany sika dia andao araha resadresaka ny mahakasika ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Tsy inona moa izany fa ny mahakasika ny delestage lava izay efa hita manerana ny nosy ka ny any Tamatave no fantonantsika bebe kokoa amin'ity videontsika anankiray ity. Fa milohan'izay dia azadino ny manao commentaire ambanin'ity video ity mba ahafahana mandravina ireny hevitra rehetra anaovantsika video manaraka eo. Azadino ihany koa ny milaiky ny videontsika ary azadino toroka izany hatrany ny abonneo amin'ny chaînentsika mba ahafahana ireo manaraka tsy tapaka ny video izay alefa ny misy sy WATAWATA GASY toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampiandrela isika fa avy hatrany tonga dia vavany andao ary. Raha resaka delestage dia hita manerana ny Madagasikara izany ary tsy vitsy ny mponina no menimenina amin'izany delestage lava reny izany. Maro nefa ny olana izay ateraky n'izany delestage lava izany, indrindra fa ho an'ireo olona izay mampiasa any herinaratra avy amin'ny Jirama. Ny mahagagasy mampitarana ny olona nefa ny jiro tapatapaka fa ny vidinjiro dia tsy misy fihenany fa vao maika aza midangana na dia eo ny fahatapatapahan'ny jiro matetika izany. Efa ela ny taraina ny vahoaka ary maro ihany koa ny fiantsoana izay mandeha etsiroa ary efa nanometoky ny fitondram-panjakana fa hamaha an'izay olany delestage lava izay fa mbola tsy hita ny vahaolana izay tena maharitra narosin'izy ireo mandraky teny androany. Ka inona ary ny tena antony mahatonga an'izao delestage lava izao? Ny avy any fotony avy amin'ny Jirama ve no mahatonga an'izany delestage lava zany sa ny avy ao amin'ny famatsiam-bola mahakasika an'ity fanohanana jiro sy rano malagasy ity? Raha Jirama moa izany jiro sy rano malagasy nafantarany be sy ny maro azy tany am-piantohana dia amin'izao nefany dia lasa jiro maty lava. Maro ny solotenan'ny mpanjifa izay naneho hevitra mahakasika any tsy fankasitrahana an'izany fahatapatapahan-jiro lava izany ary misy amin'ireo olona ny hevitra tamin'izany aza dia voantso ary nahiditra amponja mihitsy voatsela izay. Ka inona marina ny tena antony mahatonga an'ireo fanjakana tsy mahazaka any fanohen-kevitry ny vahoaka rehefa mba mitaraina amin'ny maharary azy izay? Satria vola ihany tsy inona ny miasa amin'ny fandaovana vidin-jiro lava io a, ka tokony asiana marimaritra raisana amin'ny fanajana ny zon'ny mpanjifa satria ny vidin-jiro tsy mba mitapaka mihitsy ny fandaovana azy isam-bolana nefa ny Jirama dia tapatapaka lava izao. Ny mpanjifa nefa ny vantany vo tsy mahaloha kely ny vidin-jiro na koa misy fahatarana kely ny fandaovana an'izay vidin-jiro izay a, dia avy hatrany ny Jirama tonga manapaka ny jiro avy hatrany ary mametraka ny lalàna hoe raha hamerina ny jironareo anareo a dia tsy maintsy mandoha vola ohatran'izao sy ohatran'izao. Nefa ny fahatapatapahan-jiro izay mianjady amin'ny voaka rehetra izay mpanjifa ny Jirama izay a tsy siana resaka mihitsiny. Ka manoloana izay dia naneho ny tsy fahafalian'izy ireo ny vahoaka ny Tamatave tamin'ity herinandro ity satria fantatra fa tena tapatapaka efa diso tafahoatra ny jiro tany Tamatave tany atao anatin'ity herinandro ity ka tsy vitsy amin'ireo olona izay misehatra mampiasa an'izay herinaratra ny Jirama izay amin'ny fitadiavam-bolany dia very hasa sy very vola ihany koa. Ka noho izany dia nanao antso avy ireo vahoaka ny Tamatave mba hiaraka hidina an-dalambe haneho an'izay tsy fahafalian'izy ireo amin'ny fahatapahan-jiro lava izay. Iny ary fa tonga namaly miantso ny vahoaka marobe izay nanao fandorana pine sy ny tariny ary nanao sakan-dalana mihitsiny tany Tamatave tany tamin'ity herinandro ity izay naneho ny tsy fahafalian'izy ireo izay mahakasika an'ity fahatapatapahan-jiro lava izay afitsoky ny orinasa Jirama ity. Fantatra fa 24 ora no tsy nisy herinaratra tao Toamasina. Olana amin'ny fahatarany famatsiana herinaratra fa tsy olana ara-teknika no antony izany araka ny fanazavana ka miantso ny rehetra ho tony ny tompony andraikitra sy ny manam-pahefana any an-toerana any. Manoloana izany moa dia naneho heviny ny mpanakanto Chaine izay fantatry ny be sy ny maro ary isan'ny mpanakanto zanaky ny Tamatave ihany koa ny lehilahy raha nilaza izy tao amin'ny pejiny tao. Efa simba fanagnana, very asa, very client dia mbola havela halalaka koa zany ny mpanao ratsy amin'ity haizina ity. Ho aiza zany ny madinika raha toa ka samy mahatsapa mety tsy magnahy fa rehefa ny madinika very asa reo no tara na tsy mahalohan'ny faktira maika nareo manapaka tsy misy tsindra fo. Raha ny olona mampiasa courant dia nipetrapotsiny tamin'ny ity androandroany ity ho izy hatrany raha nilaza an'izay heviny izay nandritra ny fahatapahany jiro ary ny hariva izao dia ho lasa gardien na mpiambilalina sao mba tsy rariny kose ho izy hatrany. Izay sy izay ary ny mahakasika aniny olany Jirama tany Tamatave iny tompoko lasy tompoko vavy a manasitsika rehetra hanao commentaire ambanin'ity video ity mba ahafahana mandravina ireny hevitra rehetra ireny naovantsika video manaraka eo. Manasitsika ihany koa hilaiky ny video antsika ary manasitsika tany andoha hatrany iabonneo amin'ny chaînentsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay alefa ny misy sy WATAWATA GASY. Tompoko lasy tompoko vavy, mankasitraka dia mirary soa. Ti fo rambola e ziskatsika jobe mi
fitiavako anao tsy mioho vo mainka me mito zazany anao tsy no valavy aminao zaho jiany vo mahery fitiavana atolotro anao tanignesa atolotro anao Azamiana tsigny, azamiana tsigny.